Fitsarambelatsihy tegna maro. Mbala olo jiaby magnasasa izy taloha tafaka magnano félicitation izy ambadika ato. Azonao zegny? Zay tegna problème raiky zegny, fihatsaram-belatsihintsika Madagasikara efa trop loatra. Magnano reggae za niany ty, raha ataon'ny mpagnano reggae ny ataoko. Magnano rock ry Scorpions. Ambondrona magnaraka style même rythme. Magnino efa Bastalion critiquena? Satria Bastalion magnano hira dancehall mangala tahaka ny Jamaïcain. Toe-tsaigny mihitsy ny kolombody agnaty le raha fa tsy la musique atao. Tsing Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Yao ray aman-dreny, zoky, zandry, rahalahy, ranabavy jiaby ato Jamrex Podcast miaraka amin'ny frère anakahy Jazofa Elidio Stanley miakarana mon frère quoi. Eo frère, ça va? Ça va. Tranquille. Ke karakory? Ça va. Wesh. Amin'ny tanàna manafa? Ya. Welcome Rex TV Podcast. Ahoana mon frère, ça va? Ça va mon frère, miarahaba antsika jiaby jiaby magnaraka fandaharana Rex Podcast. Ato za Elidio, korokoragna antsika amin'ny rahalahy niany ty de za fa hainao e. Efa hainao boka za fa paredy karaha zegny za vao miatrika karaha zegny. Za zegny fa donc fa elaela zany akaiky anao zay fa de donc jour donc chance nakahy zegny nahita anao tegna nahita anao ndraiky hikoragna aminao hoe hikorokoragna zegny antsika zegny raha mandalo. Raha mandalo mikasikasiky surtout zay lamoziky, lamoziky de hitako raha mandalo matetiky zay bôka mba matetiky imalohanao amin'olo agnatin'ny réseaux sociaux raha io zegny resaka lamoziky io. Bôka anao masaky tegna anao mamaly de raha tiako hidiragna hoe resaka hoe lamozikin'olo baka avaratra, des fois zegny misy olo magnaboaka hevitry mikasiky hiran'olo baka avaratra ataondreo tsy kanto, hira baka avaratra ataondreo tsy magnaja kolontsaigny malagasy, avy eo hira baka avaratra ataondreo hoe surtout zegny anareo kaofa mandeha andafy des fois zegny anareo artiste io anareo ataondreo mangala baraka gasy. Baka amy raha ataonareo de zay zay raha nikoragnitsika hoe karakôry tsaiky moa fomba fahitavanao raha zegny. Ah, ny tegna matety ary tegna mankarary sofigny za agnaty le raha de hoe hira avy avaratra kolombody. Ya. Iny tegna mamparary sofigny sady mamparary saigny mandiniky izy satria koa resaka culture zegny antsika miara-mahefa ny Madagasikara manana culture marobe Madagasikara. Niainga tamina culture maro avy tagny andafy ny niavian'ny culture, niavian'ny lamoziky teto Madagasikara. Donc zegny tokony apetraka tsara ny hoe avy taiza ny source lamoziky, azovy ny nagnano lamoziky taloha, de ino aby zegny zavatra hita agnaty lamoziky hira eraky ny faritra eran'i Madagasikara. Zegny tegna ahafahako mamehy satria le mametraka hoe kolombody lamozikin'ireo avaratra tsy magnaraka ny kolontsaigny malagasy, tsy magnaraka ny tegna izy. Tonga de teneniko hoe diso be le fomba fijery zay satria za fahitavako io de le toe-tsaigny mihitsy ny kolombody, tsy andreo manana toe-tsaigny karaha zay mihitsy no atao hoe manana toe-tsaigny na kolombody satria tsy mandiniky hoe taiza ny niandohan'ny la musique teto Madagasikara. Est-ce que koa ataontsika karazagna fanadihadiana tsotsotra donc ny za mahita ary afaka analyser-ntsika partout raha zegny la musique ta Madagasikara iarahantsika mahita fa mizarazara be ny artiste, ny avy agny amin'ny artiste ino moa zegny, ny an'ny kolontsaigny amin'ny partie avaratra Madagasikara, regny de ninga avy tany Afrique ndraiky neny Océan Indien, fa ny culture teto Antananarivo teto afovoan-tany de niainga tamin'ny hira avy agny Indonésie, ny Européen, donc zegny samy tsy tompona antsika. Karaha zegny samy tsy tompon'ny lamozika antsika fa samy nihindragna ny lamozika zay vao azo lazaigna hoe managna ny maha izy azy am'zay lamozika araka ny faritry misy eto à Madagasikara. Donc ny tsy fahaizagna magnaraka an'zay histoire zay no tegna ahafahantsika mametraka hoe zéro le fomba fijery hoe kolombody ny hira ny artiste avy amin'ny sisiny satria tsy magnaraka le norme tian-jareo apetraka ny hira avy amintsika de azo lazaigna hoe kolombody satria tsy igny zegny le nitaizagna teto, zegny tô fahitavako izy manôkagna donc zegny samy managna fomba fandinihany tsiraikaraiky fa za manôkagna de tsy resy lahatra mihitsy ny hoe ny hira avy amintsika avaratra, ny hira avy amin'ny sisiny atao hoe kolombody zegny de hitako hoe tsy raisonnable le raha fa tokony mila asiagna fandinihagna tsara, zaravagna en détail mihitsy ny hoe aiza ny source-n'ny la musique. Magnakory ny kolontsaigny niainga tagnatin'ny lamoziky ty zay vao tegna mametraka conclusion hoe ity no tegna izy aminazy, karaha zay fomba fahitavako le raha. Zay fomba fahitavanao izy. Araka fahitavanao izy, misy fotoagna zay ministère zegny magnano censure zegny le hira. Igny tegna problème maventy satria ny fanaovagna censure an'le hira zegny à Madagascar, za mbola tsy nisy fotoagna tamin'ny fitondragna taloha nisy raha karaha zegny, hira karaha zegny tsy mandeha, hira karaha zao tsy afaka alefantsika, to de bloquena le hira, fa vao maika izy igny zegny mampalaza hira. Koa remarquenao i raha zegny, nisy fotoagna karaha zegny ta Madagasikara. Miova taitry zay le olo. Miova tena ino ma i raha zegny agny karaha zegny rô baka misy fotoagna karaha zegny hiran-dry Jade tandalo tagnaty Facebook fa tsy haiko, Drakoely. Drakoely. Drakoely avy eo mbola nisy raha igny zegny tegna tadidiko, Drakoely igny fa nivadiky buzz be le raha. Dika zay tiako tongava agnatin'zegny zegny ny lamoziky, ny artiste tompoko dia minorité, vitsy ny artiste fa ny mpandray ny hira no maro, nareo vahoaka, ny mpagnaraka, ny mpandray lamoziky igny no tegna maro anisa. Donc zegny izy koa resinareo le raha izy igny mivadiky buzz na koa izy hoan'le resagna izy io buzz, fa hoe zegny ny fandraisan'ny vahoaka ny lamoziky igny no mametraka hoe ity muzika mety, iny muzika tsy mety. Raha ohatra hoe rejeten'ny vahoaka le raha io no tsy mipasy e, fa matoa zegny lamozika araiky raisina vahoaka, ataovy agnaty saigny fa hoe nisy antony le fisian'ny lamoziky, fa tsy hoe nalaza le hira de hoe fa ah, ataoko olombody raha karaha zegny. De toute façon zay tsika mahay tsara be fa ny lamoziky africain, averigna am'le koragna taloha tary za nisy ny niangan'ny lamoziky teto Madagasikara zao dia ny lamoziky avy agny amy sisiny dia ny musique africain. Qui dit africain zegny rythme, qui dit rythme zegny satria ta partir ny fampiasagna ny aponga regny nampiasaigna, donc zegny qui dit aponga zegny sady plutôt mafana le raha karaha zegny, donc igny zegny naviany musique tany amy sisiny. Fa ny teto Antananarivo amizay, araka nambarako toy, de musique européenne azo zao afaka mikoragna hoe maro boka mametraka hoe ny hira gasy ny avy tany andafy nangalana azy io. Ny hira gasy zegny aza magnantegna fa tsika gasy namorogno izy. Anao koa mitady tapify agnatin'ny YouTube hoe quadrille, musique quadrille, hitanao tsara fa ty hay kaiky ty source lamoziky hira gasy ty karaha zegny. Atsika zo koragna mahakasiky ohatra lamoziky ndreo hoe mila magnano hira gasy atsika, raha hira Koto Frany nianga tamy musique indonésien avy tagny raha Koto Fra zegny. Ny valiha dia ny Indonésie nampiasa izy tagny, fa noentina avy tagny zegny le valiha nampiasaigny ko ndesiny eto Madagasikara, de lasa igny zegny ny commission hoe apetraka hoe lamoziky ny mahagasy ny gasy. Fa ny fiavian'ny lamoziky jiaby misy aketo tompoko dia tsy atsika ny tompony. Tsy atsika tompony. Tsy atsika tompony, fa mpihindrana atsika nagnaraka ny fanao. Fa ny essentiel foagna tegna de hoe hiraintsika hito mabaka andafy jiabijiaby, fa iraintsika amina teny gasy le raha, exploitentsika le raha, de mametraka hoe izegny ny originalité ny hira misy amitsika eto karaha zegny. Karaha hitako hoe tsy normal be zegny atsika mametraka hoe mihira Basta Lion. Basta Lion magnano reggae dancehall izy igny ataony Basta Lion, nefa tsika igny zegny koragniny hoe kolombody, tsy izy zegny hiranareo zay fa manimba ny kolontsaigny malagasy, fomba fijery karaha zegny raha hitantsika andavanandra i raha zegny. Kanefa atsika zao mahita hirandry Mahaleo ohatra, taiza manangala source ny hirandry Mahaleo? Hira folk regny, hira européenne regny. Donc zegny samy nangala nin'olo aby jiaby atsika samy toa tsy tompony izy ty. Donc zegny tsy mety zegny fahitavako azy zegny hoe zegny araiky zegny acceptegna, araiky tsy acceptegna, alors que zegny samy tagnatin'ny monde hoe samy niainga tamin'ny raha avy andafy jiabijiaby, fahitavako izy manokana karaha zegny. Anao zay mitsakaraka Bob Dylan, George Brassens, tandrignesanao le hira satria tsy tonga de mihira ny fiaina agnatin'ny fiarahamoniny raha karaha zegny ny hirain'iry Bob Dylan zegny, iry George Brassens zegny. Tonga de anao koa mitandregny hirandry Mahaleo avadikinao ambadika ao ty George Brassens e, volagninao fa tany kaiky source raty. Donc zegny même chose pour Basta Lion mihira izy olo job za ataoko fa-pôna job olo job, azonao dika zegny hira agnatin'ny fiarahamoniny, fa raha koragnesy zava-misy agnatin'ny fiarahamoniny igny ny décortiquena magnamia ny atao hoe la musique eto Madagasikara. Donc zegny hitako vendragna be zay la fomba fijery hoe hiranareo ry satria nareo baka avaratra kolombody, nefa anay aty satria le ninay ato zegny magnaraka norme. Samy tsy magnaraka norme atsika izy koa hoe zegny nanaovagna izy, fa tokony samy mapetraka ny fognany hoe muzika ana ataontsika ty samy niainga tamin'ny olo fô tsika, fa tsy tokony atao fagnambanimbaniana karaha zegny, fa samy miainga tamin'ny hoe zay baka avaratra agny zay magnano la muzika. Ary source ninay hira tamin'ny océan Indien miaraka monde tamin'ny ligne africain tagny nanaovana ininay, fa nareo teto Antananarivo. Nare teo niainga tamin'ny mode plutôt européenne. Donc zegny de toute façon zegny tamin'ny fotoagnany taloha tagny le niangala la musique mihitsy, niangala le fitarignetsaka la musique ta Madagasikara teto. Atsika tagny amin'ny sisiny nitandregny ny atao hoe radio Lohanaomby tamin'ny fotoagna zay igny zegny miainga avy agny amin'ny Afrique centrale akagny, miainga avy agny Congo Brazzaville tagny zegny niangala le raha, miainga avy agny agny zegny niangala le fitandrignesana radio Lohanaomby. Olo jiaby tamin'ny sisiny tegny nitandregny an'io. Donc zegny qui dit radio Lohanaomby zegny andra alina da vola mazava, olo jiaby devant radio madiniky karaha igny eo mitandregny hira mandeha amin'ny radio avy agny Mozambique, avy agny radio tandrignesana zegny atao hoe radio Lohanaomby. Donc zegny le la musique regny tagnatin'ny zegny nahatonga ry Tianjama azonao no magnaraka. Misy ampo. Ya, kaka misy tonao zegny, hitanao zegny mitandregny la musique tamin'ny fotoagna zegny tagny source-nazy. Izy le source-n'le rythme. Le rythme misy ampondy. Ya, karaha zegny tagny source le raha tagnatin'le radio Lohanaomby tagny zegny tamin'ny fotoagna zegny. Fa ny teto afovoan-tany tsy nagnaraka radio Lohanaomby fa izy tonga de nagnaraka scène nationale, radio européenne anazy teto Antananarivo. Donc normal be zareo koa magnaraka ny hira européenne. De igny amizay tegna problème maventy amizay zegny hoe nefa teto Antananarivo teto ny nampanjakana ny fahefagna jiabijiaby ta Madagasikara. Teto Antananarivo ny nanaovantsika ny lalàna jiabijiaby teto Antananarivo, teto nametrahana hoe zegny soratra atao karaha zegny, karaha zegny. Donc andinihana raha jiaby. Andinihana raha jiaby karaha zegny. Donc zegny izy koa miala any Antananarivo eto fa tsy agnatiny. De zegny le vazaha zegny tamin'ny fanjanahantany tamin'ny fotoagna zegny de ametraka hoe ny eto afovoan-tany magnaraka ny rindrany fiarahamonina jiabijiaby. Donc zegny nampagnarahiny igny ny atao hoe ny tokony ho izy, fa nefa tsy zay le raha. Magnino nantsika amin'ny sisiny tsy asiagna fotony fa reto fô zegny normalisena agnatin'le raha, nefa le raha zegny afaka koragna azo lazaigna hoe raha fa lozan'ny toetrandro satria fa tsisy fanjanahantany amizao, fa le toe-tsaigny mbola mijanona amintsika fo tamin'ny fotoagna fanjanahantany. Normal be petraka karaha zegny ny fomba fiainana hita fa afa losom-balana le fanjanahantany atsika le tavela eto aby zegny mbola magnaraka bêtement le fomba fijery karaha zegny hoe nareo avy agny tsisy fa ninay amity fa ninay magnaraka tegna izy. Donc zegny misy raha marobe zegny raha tsy logique agnatin'le raha, fa normalisena fô hiranareo no izy, nareo tsisy fa na eto Antananarivo no izy. Zay hitako hoe magnambany be le fomba fijery, alors que zegny tsika samy tsy tompony za potony ndraiky fa raha samy tsy tompony antsika fa samy nagnaraka, fa nitambarantsika fo de hoe samy nitondra ny maha malagasy antsika tagnatin'le hira. Eto tsisy hira qui dit artiste gasy zegny aminakahy mihira teny gasy izy, artiste malagasy zegny karaha zegny, na rythme ino ndesiny eto satria tsika fa nangalaka rythme-n'olo taloha. Donc quel que soit rythme andesiny eto zegny atsika fa magnaraka fo zegny hoe hiraiko amin'ny hira gasy izy ty igny zegny ny mahindrahindra ny zavatra misy agnaty fiarahamonigny akagny karaha zegny. De fa le fomba aminehoagna izy zegny tsy mitovy. Tantara fitiavagna eto Antananarivo, tantara fitiavagna tsika agny agnatin'ny salegy tiako anao ô, agny amin'ny sisiny agny tiako ianao eto Antananarivo, fitiavagna fo zegny. Impiry karazagna antsika maregny hira salegy eka amin'ny fotory fitiavagna tiako anao sa ilay mamanao sarotiny teny bodeany hitanao zegny le façon zegny avec le rythme agnaty le raha zegny samy mitory fitiavagna, fa le fomba itoriagna fitiavagna agnaty le hira tsy mitovy par rapport selon le rythme, selon le faritry misy anao zegny ametrahagna hoe zegny ny rythme hira misy akagny. Donc zegny igny zegny ny zavatra mety am'le vahoaka amy tany misy zay karaha zegny. Donc magnaraka igny zay, fa ny eto Antananarivo koa de normalisena hoe mila magnaraka raha karaha ty satria tsika zegny olo magnaraka raha calme, atsika magnaraka raha ka tsy de maro de fa fomba fijery européen le raha zay tegna izy aminazy, fomba fijery européen. Donc européen zay magnaraka normal raha karaha zegny. Ity zegny araiky rythme araiky magnaraka magnetsiky vody miaraka amy rythme miaraka raha bôka zegny korontagna bôka zegny. Fa ny eto Antananarivo ny européen de magnaraka raha tsotra izy, magnaraka raha calme. Donc igny zegny normalisena agnatin'le raha. Donc jusque zao izy mbola tafapetraka fo le raha, fa ny tegna source la musique izy koa arahantsika ny angala la musique teto Madagasikara dia samy tsy tompony antsika fa samy nangala avy agny amy sisiny karaha zegny. Ke par rapport amin'ny hoe antsika samy tsy tompony volagninao, de ke nagnino misy raha tsy azoko de tsy haiko asa hoe antsika jiaby miaraka mahatsapa raha volagniko zay, fa izy koa zao ty antsika koragna vako-drazagna, raha io acceptendreo eto, azonao raha volagniko zay? Ya. Vako-drazagna acceptendreo eto hoe fa musique malagasy, fa hirahirainareo zao ty amin'ny fotoagna zao ty io tsy acceptendreo. Tsy acceptendreo, ya, alors que zegny antsika mahay tsara be fa i vako-drazagna zegny ane araka nambarako tamin'ny voalohany teo zegny ane vako-drazagna malagasy zegny samy miainga avy tagny. Antsika zao mandehana Comore, anao mandehana Comore ahitavanao ty source le raha tsara iza ty ake tato zegny source la musique ty, karaha nambarako tagnaty par rapport ny musique Lohanaomby teo igny, musique tagnatin'ny radio Lohanaomby teo igny. Igny zegny mambara fa hoe niangavagna le raha, fa antsika zegny nagnanambatra izy igny, nataontsika amy façon-tsika le raha. Donc zay koa fa tsy magnaraka azy igny zegny anao, azo lazaigny hoe tsy magnaraka ny izy. Fa depuis tsika, ino ma ny atao hoe musique africain? Atsika zao ne magnamarigny tsara be fa musique africain misy atao blues, misy natao hoe jazz. Zegny nefa musique farany tompon'olo ambony tany ty, ny jazz sy ny blues. Jazz io, jazz. Jazz sy ny blues azonao, tompoin'olo jiaby jiaby. Alors que zegny musique africain zegny. De aiza zegny musique européen agnatiny zegny? Donc zegny atsika magnaraka musique africain zegny, maro karazany culture africain, samy magnaraka ny ligne-nazy atsika tsiraikiraiky. Ary jusque zao zegny de samy mahita tsara be fa hoe ny fanaovagna la musique, tompoko, dia miankina am'lay olo mandray izy. Karaha zegny. Ke izy zegny, anareo zegny artiste zay baka avaratra, hoe est-ce que anareo fa nahaviny fampandiniky hoe tagnatin'ny raha hoe fa ino zegny le raha tokony atao zay mba hoe i-accepter ny communauté Antananarivo eto, hoe le fait que zegny fa hiranareo tokony hoe misy kanto mba hoe accepter karaha hira jiaby, hoe validendreo eto, fôtony bôka le niany hiranareo miboaka zay tsy validendreo eto, anareo magnano hira fa reo tsy mivalide hira io? De matoa zegny zay malaza Antananarivo eto, validendreo hiranay. Validendreo hiranay, fa quelque minorité marary saigny. Quelque tête hagny zegny mahita hoe tsy mipasy ninazy, marary fonazy mandiniky raha. Zegny kosa tsy izy e. Nanomboka tamin'ny taogno firy antsika ty zegny nahita fa hoe musique côtier zegny misy misongadiny fo teto depuis et depuis. Zegny tsy fahafahafa eto zegny. E rango fa ela musique côtier misongadiny fo Tananarivo eto. Fa le fomba fijery fo zegny tsy normal agnatiny hoe ry musique-nareo tsy hisy. De toute façon zegny antsika tandregny mipody amin'ny kolombody zegny za. Resaka vody fôka problème. Vody io. I vody fô problème. Satria nagnino? Ny hira salegy ny tegna izy de magnitsiky partie ambany, partie ambany. Même chose pour tsapiky. Zegny satria igny miaraka amin'ny dontoko dontoko amy rythme ny aponga avy agny Afrika. Karaha zegny. Donc zegny le mahita raha igny zegny magnitsiky vody igny zegny mihitsy tsy zakandreo fahitavako izy. De toute façon zegny marobe zegny olo zegny Antananarivo eto tsary niala teto, tsy mahay culture-n'olo an-tany hafa. Fa izy zegny mahita raha karaha ah raha ty volagniny. Bordel. Bordel nambarany. Misy fotoagna nefa tsy tsapan'olo zegny fa hoe atsika eran'i Madagasikara te samy managna fomba fiainana anazy eny e. Mandeha faritra tany Diego, tany mafana Diego ohatra. Tany mafana, possible izy magnano jupe pokipoky, magnano lamba manify izy mba azahoany aigny tranquille tsara izy, mampa à l'aise izy. Karaha zegny. Fa misy koa nefa Antananarivo eto mandeha any Fianarantsoa anao, fandramatsagna jiaby misafotry drap. Azonao anao? Yeah. Satria zegny le toerana misy tsy mitovy n'olo tsiraikiraiky, samy managna ny tany amilandragnahary azy atsika tsiraikiraiky. De olo aby le tsary niala teto Antananarivo teto regny, marary aminazy mandiniky hoe ah, olo aby magnano lamba karaha, nefa tsika baka agny izy zegny fiainagnantsika baka avaratra agny hoe zatra lamba karaha. De toute façon izy io karaha zaka izy igny tonga Antananarivo eto kofa zatra le magnano débardeur. Za tonga teto nianatra t'Ankatso tary, magnano savaty za mandeha l'école, mason'olo jiaby mizaha za. Olo lasa mizahanao hoe fa karakory ma ty? Manakory ma za tamy, satria za zatra fiainana baka amitsika hagny magnano savaty Scooby-Doo oay, fa hoy anao manao Scooby-Doo karaha ty, volako fiainana any agny misy olo magnano Aigle d'Or bahana foty raha zay ry zany sy moa niaraka tamin'ny anabaviko Elidia nandalo ta Behoririka izy vao lamba tsy nagnino tam'zay lamba hitako lagnilagny teto tamin'ny ambony hely no aliky, olo jiaby mifipiko fi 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 azonao, satria le olagna zegny olo aby regny tsy mahay magnakory ma fiainagnan'olo amy sisiny hagny, tsy haindreo raha fa tsy mahay zegny, fa izy teraka fa t'Antananarivo teto, nitady vola teto, tsary niala teto, tsy mahay culturan'olo zay problème. Donc par rapport raha jiaby zegny mipody amy monde de la musique koa za, même chose karaha zegny koa zegny atsika anao zegny nambarako misy fotoagna zany publié tagnaty poste nakato de hoe tsy tokony débat zegny hoe mandiniky hoe resaka hira nareo, karaha tsy tokony hoe débat hipetraka eky, fa raha tokony atao ministère ty de hoe de mitrandraka trandraho antsendriky ino aby ma culture misy Madagasikara ty, karakory nareo baka amy sisiny agny, ino aby igny zegny ataovy agnaty fampianarana era Madagasikara tany karaha zegny zao la muzika zao misy basesa partir faritany antsignana, misy basesa atsimo agny, misy tsapiky avaratra agny, misy salegy afovoantany, misy hirahira gasy par exemple karaha zegny. Na atsika zao Madagasikara Antananarivo eto nefa hagnano hira gasy zegny atsika, tsy de olo jiaby ane mandeha magnano hira gasy magnino, nefa atsika à chaque fois misy spectacle amy Coliseum, tonga spectacle niany feno Coliseum, ary zovy matetika en tête d'affiche. Remarquenareo nao ndraiky nahita olo artiste borizano en tête d'affiche? Côtier fo jiaby. Tsika artiste côtier fa tegna midika zegny acceptendreo raha accepteny zanaka Antananarivo le la musique ataontsika, fa quelque tête maregny marary mahita raha io fa tsy mety karaha zegny la musique nareo, satria mahatsapa magnino ma zegny, mahatsapa voatsindry izy. Agnaty le raha de tsy zakan'ny fonazy mahita le raha, de igny amizay système ambara de hoe hiririko olombody. Zay fomba fijery agnaty le raha hitako tsy normal be fomba karaha zegny, fa matoa zay magnano spectacle amy Coliseum mahavory olo maro, ataovy agnaty saigny fogna hoe misy olona mandray, ary mba ampodiko ndraiky matetiky fogna de hoe ny muziky tompoko a, raha tsisy olo mandray io tsy velogno, fa matoa la muzika araiky velogno agnaty fotoagna lava, ataovy agnaty saigny fô misy mpitandregny, misy olo mandray, iregny mandray regny ny mamelogno ny la musique, karaha zay fahitavako izy. Ke ninaka amizay zegny agnatin'ny raha zegny, frère, hoe ke nagnino ma izy koa zegny hoe rythme anareo tananareo fa nareo mampiasa teny malagasy ofisialy basy? Zay no mampiasa teny gasy ofisialy ane zay e, ale teny eto Tanarivo non tsy normaly hoe zahay zegny agnano. Ataoko malagasy ofisialy fa boka izy mba tsy volagnako raha volagninao zay hoe tenin-Tananarivo. Zao zegny problème ary ambarako teo zegny hoe tsika Madagasikara ty samy manana fomba fiteninazy, samy manana fomba indesiny maneho ny la musique-nazy. Sarotro be zegny zareo hoe artiste satria Madagasikara manana firy province ma tsika? Tsy manana six province atsika, six province atsika, samy manana fiteny tsiraikaraika atsika, fa misy koa zegny fiteny ifankazahoantsika atsika. Tsy karaha le olo aby any Afrika agny zay miala 10 kilomètres anao fa tsy fankahazo, tonga de efa mampiasa le fiteny ino izy ty? Swahili na lingala io. Ya, mampiasa lingala ndraiky iregny fo ampiasaigna. Anao atsika Madagasikara eto tsy mampiasa swahili atsika zegny, na olo baka Toliara mikoragna anao baka Diego. Za zio ty magnano hirany ty antsika varatra, olo Toliara direct mahazo. Mahazo. Midika zegny le identité-nao mametraka anao artiste zanaka avaratra amy lafo karaha zegny. Même chose pour les zanaka Ambatananarivo, nefa mandeha magnano teny merina azontsika avaratra agny fo. Donc zegny tsy tokony kesika fomba fivolagnana zegny ny ataontsika barrière ametraka ny problème maventy agnaty la muzika Madagasikara, fa samy tany ambilantsika mambilany Zagnahary atsika tsiraikaraika atsika zegny. Matoa zegny teny zanaka avaratra zegny, teny Fianarantsoa zegny, teny Toliara zegny, fiteny Tamatave zegny, fiteny Majunga zegny, fiteny Antananarivo, samy manana ninazy. Donc zegny le fiainana agnatin'zegny ampiasainao ny anao zegny atao hoe fifampizaragna an'le culture agnatin'le monde karaha zegny. Donc zay tsy tokony hoe zegny atao sakana hoe agnano teny gasy ofisialy za, fa tsy hitako aminahy tsy censé le raha, satria atsika samy manana fitenintsika tsiraikiraiky raha Madagasikara ty, fa teny ampiasaintsika azon'olo jiaby tsiraikiraiky, azon'ny gasy jiaby ray manontolo karaha zegny. Fa anao ndraiky tsy miremarque ndraiky fa des fois zegny misy anareo magnaboaka hira aboakanareo, de misy reo magnaboaka commentaire hoe fa tsisy raha azoko raha volagniny, fa nanino ma tsy atao teny malagasy ofisialy? Ny tegna problème an'igny zegny mipody amy koragna taloha igny za hoe olo zegny tsy mikaroko satria eto fo hainy karaha zio. Magnino za mahay teny merina azonao? Zay le olana. Normalisena zegny tokony atao teny merina, fa tokony hoe tsy tokony karaha zegny le raha jiaby misy eto Madagasikara. Tokony hoe trandrahagna, tokony alefa agnatin'ny fampianarana agny hoe karaha zao ny fiteny fibetsy misaraka, karaha zao ny fitenin'ny tana, fitenin'ny vezo, karaha zao fitenin'ny sakalava. Tokony apiditra comme ça zegny olo tsiraikiraiky zegny samy mahazo fomba fiteny, fa io zegny marobe zegny ny raha manakatsakana araka karaha zegny. Araka ambarako tamy voalohany de hoe le napetraka teto Antananarivo zegny source raha jiaby, de karaha normal zegny izy koa mila atao Antananarivo le raha, fa tegna tokony izy tokony apetraka antsika tsiraikiraiky na amy lafiny raha jiaby na fampianarana zegny hoe ty misy fiteny itambarana. Koa tonga Antananarivo anao magnano fiteny merina, tonga tany karaha zegny, toko normalisena fogna n'olo jiaby amy sisiny, fa tsy focalisena agnatin'ny fomba fiteny araiky fo. Tokony karaha zay zegny. Zegny tokony. Le izy. Tokony ampianarin'olo tsiraikiraiky le raha, tokony ampianariny comme ça zegny antsika samy manana avantage agnatin'le raha. Magnino za mandeha Toliara direct mahazo fiteny Toliara basy, fa misy olo zegny tegna kinieny mihitsy zegny tsy mianatra le raha. Izy fa tsy tia lala. Fa tsy tia lala izy karaha zegny, fa zay nefa magnino nefa atsika zegny karaha anao zao mitandregny teny Fianarantsoa, 80%, 50% zegny azonao koragna anazy, fa fahitavako olo aby magnano regny zegny fagnambonian-tegna fo izy io, tsy tia kariko mihitsy izy, tsy tia hagnano mihitsy izy. Fa tokony ho izy atsika jiaby Madagasikara e, tsy tokony mifankahazo fiteny fo atsika io. Matoa tsika tsy nataony sasaragna atao agnatina nosy be raiky, agnaty tany nosy farana araiky, vatana araiky ty, tokony mifankahazo fiteny zay anaova Zagnahary atsika malagasy, agnarana atsika tsiraikiraiky ty malagasy, na de manana samy manana province-nazy. Anao mandeha France ane karaha zegny, samy manana na teny, samy teny français io. Fa tsy mitovy. Tsy mitovy, ia. Dialecte tsy mitovy. Tsy mitovy dialecte. Mandeha zegny mandehana any Amerika anao tsy mitovy, samy manana dialecte-nazy. Donc zegny samy mitazogny ninazy ny olo tsiraikiraiky karaha zegny. Tsy mipose problème. Tsy mandreraka, fa amintsika Madagasikara fo eto la karaha so lasa hoe asiagna fôtony be hoe magnino ma zegny, accentuena be le raha karaha zegny anareo avy amy sisiny, fa igny zay fomba fijery européenne fô le raha karaha zegny. Ndraiky jusqu'à misy mivolagna tegna hoe tegna tsy azoko hoe fa anao koa zegny karaha ataonao hitanao tsika zao mikoragna karaha ty zay. Fomba fikoragnantsika zay tsy professionnel. Azonao? Oui. Fôtony tsy malagasy officiel le raha. Na ny tegna malagasy officiel ny antsika koa mikoragna amy teny merina, ny teto Antananarivo anie teny kôfany tsy teny gasy officiel tompoko andre e. Fa raha agnaraka teny gasy officiel tsika de teny soratagna. Tsika zao koragna. Ilaza hoe teny merina za, teny eto Antananarivo fa tsy teny gasy officiel fampiasany izy. Misy teny maromaro zegny afaka volagnintsika fa hoe tsy zegny izy misoratra agnatin'ny sora-tagnana fa izy ampiasainy hafa fivolagnana izy fa tsika acceptentsika fogna ah. Fa izy agnatin'ny fitsipiky malagasy zegny hafa. Hafa zegny fomba fanoratagna izy, fitsipiky malagasy tsy mitovy amin'ny fivolagnana izy. Marobe teny karaha zegny eto. Eto. Eto Antananarivo tegna tsy koa agnaraka hoe izegny fiteny tegna fiteny gasy officiel ampiasaina Antananarivo. Tsy marigny, mandeha ambany tanàna hoe danao, mandeha ambodin-tsotra koa ahitavanao Hafa mihitsy hafa mihitsy. Regninao tsara be, tsy mitovy. Na mikoragna aminao andavanandro marobe zegny vocabulaire tsy magnaraka norme ny tegna teny gasy officiel eto. Fa magnino nefa regny acceptena, magnino nefa ny antsika avy amin'ny système tsy acceptena. Marobe. Ke izy amizay zegny, frère, ino zegny ma raha tokony mba ataontsika zegny hoe sa hoe tsao koa tsika zegny tegna raciste agnatin'ny raha, fôtony zegny à chaque fois zay problème io zegny miboaka eo, misy raha zay tratran'ny censure, atsika mitroatra atsika meloko direct agnatin'ny lohantsika, na ino ma tsika ambanindreo olo io, na ino ma tsika ataondreo karaha, na ino ma tsy hoe atsika tsy mizaha solution hoe na terrain d'entente zegny entre roa ndraiky atsika hoe, fôtony hoe raha lasa mampisy division bôka raha tsy saky volagnina agnatin'ny fiarahamoniny, tsy saky aboaka sujet io hoe fa aloha tsika hikoragna, nefa problème io misy de génération en génération. Fahitavako izy manokana edy e, ny resaka fiteny voalohany, araka nambarako teo zegny, ny eto Antananarivo dia calme mikoragna calme ka tatata zany ny fa tsika hagny mivatravatra mikoragna, satria par rapport ny tany misy antsika zika miaigna amy tany mafana zany akoma karaha zegny. Ialahy. Io zegny fomba fiteny fo le raha, fomba fiteny igny zegny namindranjanahary atsika, tsy hitako zegny no problème agnatin'ny raha karaha. Za malôha tsy mahita ino fa atsika zegny magnano hira, ataontsika magnano hira raiky atsika niany ty, hira boka fitenintsika baka avaratra e, karaha zegny fomba karaha zegny anaovana izy ty. Une fois zegny misy raha hely mety tsy miady amin'ny kolontsaigny le européen le migadra agnatin'ny saigninazy igny, efa mbarary foana azy mandiniky raha io igny amizay koa de hoe accentuena baventy be anareo karaha igny, tsy magnaraka ny tegna norme agnaty le raha. Fa za edy e, fahitavako izy amizay, resaka la musique eto amitsika eto. Musique io mihitsy le raha tiako volagniny. La musique eto zegny mila managna ouverture d'esprit n'olo tsaraikaraiky, na ny mpitandregny, na ny mpandefa, na ny olo tsaraikaraiky zegny mpicritique la musique, samy tokony managna ouverture d'esprit. Hipody amy koragna taloha ty fo za, atsika tsy tompony izy io, atsika tsy tompony, nambela malalaka atsofotry Madagasikara aketo ny la musique jiabijiaby izy koa hoe zegny tegna apetraka tsara ny hoe fagnanaovagna karaha kakoranao teo mahakasiky censure zegny. Par exemple, nambela tsara hoe reto musique misy à Madagasikara reto fogna no tokony atao eto, nefa zegny ny source musique jiaby nalaigna tamy voalohany tary zegny atsika tsisy tompony. Azonao ndraiky zegny karaha io magna Basta Alone, mipody amy Basta Alone fô, satria igny zegny nafazo zay tagnaty Facebook tato hoe zany miova kolontsaina, alors que zegny tampotampoka teo Basta Leone en Amérique agny izy mahazo amboarana azy, olo jiaby baka amy tany ndraiky: "Ah, bravo, félicitation Basta Leone." Fa tsy raha mbela tsy tegna maro mbala olo jiaby magnasasa izy taloha tafaka magnano félicitation izy ambadika ato. Azonao zegny zay tegna problème raiky zegny, fa tsy raha mbela ty antsika Madagasikara efa trop loatra karaha zegny amy monde de la musique ty malazalaza mafilana amy sisiny ary tsaratsara fiaignan'le hira. Ha, ino ko ataoko izy ty nany amotiako izy? Avy zegny direct avy. Lera. Fa ahoana ty e? Ia. Ahoana azonao? Raha karaha zegny ny raha tsy tokony tsisy dikany zegny, donc amiasiagna commentaire raha tokony farany raha tsy tokony problème zegny asiagna commentaire hitarigny lavabe zegny manjary magniditra raha maro. Zay anao zegny magnaboaka hira tsara. Ia. Hiranao tsara, tegna tsara, milamigny, tsisy nino ire, direct hoe ignorendreo fô, tsy volagna merci, tsy volagna félicitation, fa hira tsara hoe tsisy partage mandeha, fa anao koa nagnano faux pas agnatin'ny hiranao igny zao ty. Hiranao zegny koragna resaka hoe na nisy magnangy araiky nagnano string agnatin'ny hira igny, de igny zegny apoiegna mare hoe. Ke zegny le volaniko tamy voalohany teo hoe zay le olo volaniko zegny tsy mahay ny zava-misy, satria nambarako tatsika teto hoe ny source ny la musique koa za atsika amy sisiny agny mahavitaiza Basta Leone magnano dancehall, ke di izy hagnano dancehall zegny tsy maintsy miondagna le raha nataony tany karaha nataony iry Maleo niondagna iry Bob Dylan karaha. Bôka mitendry gitara za karaha zegny, karaha zegny. Izy koa miala agnatin'izy igny tsy mahazo izy edy bokany. Azonao? Donc zay ty Basta aloha miondagna dancehall. Raha ataondreo Jamaïcain aby hagnataona. Magnano reggae zany any ty, raha ataon'ny mpagnano reggae ny ataoko. Magnano rock zegny hira ambondrona, magnano rock iry Scorpions. Ambondrona magnaraka style, même rythme. Magnino efa Basta Lion critiquena? Satria Basta Lion magnano hira dancehall mangala tahaka ny Jamaïcain. Donc zegny le fomba fijery mihitsy ny avoa. Toe-tsaigny mihitsy ny kolombody agnaty le raha fa tsy la muzika atao. Karaha zegny toe-tsaigny mihitsy, manana toe-tsaigny kolombody fa tsy le tegna la muzika ataontsika le tegna mametraka problème. Mipody fogna za hoe ny la muzika oa koa tsisy olo mandray izy io tsy mipasy, maty la musique. Fa matoa Basta Lion partout ahitavagna izy, ataovy agnaty saigny fogna hoe misy olo mandray la musique ataony. Karaha zegny le raha. Donc izy koa fa tsisy mandray izy, ataovy agnaty saigny fa maty automatique la musique. Fivoaran'ny teknôlôjia amizao ahitarafantsika fô hoe ny olo tsiraikiraiky de samy manana choix ny musique tandrignesany. Karaha zegny, ao ny tia rock, ao ny tia rap, ao ny tia R&B, ao tia salegy, ao tia ny hira gasy. Samy manana ny tiany. Donc zay tsy tokony asiagna resabe mahakasiky raha zegny fa samy mankafy zay le tianatsika milamy monde-ntsika ty. Karaha zegny fa matoa hira baka amy sisiny tonga eto afa firy taona passé zay, tsika niany mbola mitandregny Ejema fô. Azonao, isika mbala mitandregny Grand Maître ty ary mba napodiky regarega farany teo, ataovy agnaty saigny fô hoe jusque niany mbola tandrignesan'olo eto fô raha zany, ataovy agnaty saigny fô hoe tsika aty amy sisiny zegny magnano kolombody. Fa matoa zegny la musique tonga eto, tonga Madagasikara, tonga amin'ny Antananarivo eto agnatin'ny fotoagna lava, firy taogno fa 100 taogno passé, ary mozika avy amy sisiny, surtout mitandregny zany namagna io, eto ava io bôkany, namagna io, teny baka avaratra anay zegny, mana tsisy teny merina agnatin'izy io anatavoana araiky. Acceptendreo satria nagnino? Zegny ny fomba fahitavany la musique tamin'ny fotoagna zegny. Fa le hira zegny miboaka hagny amy sisiny avagny zegny koa tafapetraka Antananarivo eto, ataovy agnaty saigny fogna hoe misy mpandray le raha matoa le raha tafapetraka. Karaha zegny. Zay le izy. Zay tegna base le raha fa matoa zegny hira io mijanona io, ataovy agnaty saigninao fogna hoe misy olo mitandregny. Karaha zegny, olo samy manana choix-ny hira la musique tandrignesany fa aza le aza atao zegny fagnambanimbaniagna hiran'ireo baka amy sisiny, kolombody mamparary sofigny le raha, tegna mamparary sofigny be, karaha zegny. Tegna zay le izy. Mon frère, tegna merci aminao nagneky ny invité-ko fa elaela nikaiako anao zegny raha nanomboako nagnano raha ty teto de zao anao nagneky, tegna nagneky anao nikoragna aminakahy vô tegna hoe raha tiako nikoragnintsika mihitsy zegny le raha sujet nabordegna teto zegny fa tegna merci aminao fa amaragnantsika izy. Nino mba hafitranao zegny am'le surtout am'le olo minorité volagninao zegny midéformer le réalité ny hira misy? Koragnanakahy zegny tsotra fo ndraiky farany ty hoe samy mitandregny le tiany fo tsika, karaha zegny. Samy mitandregny hira fô anakahy ndraiky koragna ataon'ny ministeran'ny kolontsaigny sy ny tary zegny de hoe iezaha fô zegny ny mametraka amin'olo tsiraikiraiky magnaparitaka hoe ny vrai kolontsaigny tompoko de tokony trandrahantsika tsiraikiraiky ny la musique eran'i Madagasikara, comme ça zegny antsika mampafantatra musique karaha zegny anie amy tany karaha zao e, comme ça zegny ny olo tsiraikiraiky zegny samy ah agny zegny agny source raha karaha zegny, ah source raha comme ça zegny olo tsy miroaroa saigny fa afaka mandray direct, fa le olo managna toe-tsaigny hoe nareo karaha zegny kolombody sy ny tariny zegny zegny hitako hoe marary saigny ilazako izy, donc hoe marary saigny le olo manana fomba fijery karaha zegny satria tsy hainy ny atao hoe la musique, tsy hainy ny angaly la musique, tsy managna ny moindre connaissance agnatin'zegny izy de miteniteny fahatany. Donc izy koa mba misôkatra hely saigninazy, hainy tsara fa i raha ty anie tagnany niangana izy ty fa antsika fô zegny nagnaraka ny zava-nisy teto ambony tany de fa igny ny atao hoe la musique. Samy managna la musique ny faritry tsiraikiraiky eran'i Madagasikara dia samia mankafy anao izy koa tianao la musique ataon'ny Elidiot, ankafizo, tianao la musique ataon'ny Mali ataova, samy mankafiza izy io fa izy io zegny antsika samy gasy, samy namen-dragnahary toerana eto Madagasikara, samy manamena talentany tsiraikiraiky atsika mba ahafahana zegny ny agnaboaka la musique ho tandrignesan'olo tsiraikiraiky, fa antsika gasy io magnaboaka la musique amy teny gasy de mitantara ny zava-misy agnatin'ny fiarahamoniny gasy n'aiza n'aiza zegny fogna zegny ny atao hoe la musique, na baka andafy na aiza n'aiza zegny fô kidy miteny gasy le raha, ataovy agnaty saigny fô mozika gasy zay le raha, karaha zegny. Zegny zay le izy. Zegny base le raha. Bon, agnampody fisaoragna aminao ndraiky za frère, fa bon isaorako koa zegny Tsigny Rouge zegny partenariat-nay agnatin'ny podcast ataonay ato, de anareo mizaha zay koa zegny frère-nakahy Elidiot io e, izy nikahiko izy tegna hoe navoazavany raha jiaby tagnatin'ny raha jiaby hetahetanakahy tiako agnontaniagna zegny mikasiky hira ndraiky fagnambaniagna hira ndraiky fagnambaniagna kolontsaigny à Madagasikara eto zegny ataon'olo vitsivitsy zegny agnatin'ny fiarahamonigny zegny, de peace anareo jiaby. Tsy mamonareo zaho, tsy mamonareo zaho, ody amy valaiko za, tsy mamonareo. Soma toaka mahery amaiza ty natao whisky, karaza toaka jiaby zegny tsy mama. Akomba, sary vaovao ary endrika miavaka. Rehefa mitafy azy ianao, mampisongadina ny fitiavanao ny firenena sy ny kolontsaina malagasy. Tsingy Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Tsingy Rouge Madagascar est le seul et unique au monde.